Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 22 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 23 desambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny morontsiraka nefa entanina hatrany kosa ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka ny vao maraina. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora any atsimon'i Itampolo. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, hanodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Alalalava. Hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,7 metatra.